Sorako le ray nanohana teo aminakao, satria raha tsisy anazy zay de mety tsy ohatran'izao. Isaorako izy nampanjaka ny fahasoavany, nampisy ny hazavana ho mariky ny lehibeazany. De mbola manantena sady mitraka foana, no afoko mba miratra fa izy le mitana foana. De mbola isaorako izy nanome ana fo saina, afahako mandika sy any mba hisaintsaina. Hoentiko hamantatra ny tsara sy izay mahasoa, ny androm-piainako fanafoko an'le ray tsy to, satria eo anilany any amin'izao no mahatsara saina fa kolikoly miampy ny vatana mampanahy. De mbola isaorako izy nanome ana hery sy tanjaka, mirona amin'ny asa fanampoana bebe kokoa de mivavaka. Zay izao sarotra sady midera, saorana nasandratra eto fa tonga ny lera. Saorana ho an'ny lera eto nasandratray, satria raha tsy eo izy de mety tsy ohatran'izao zay. Saorana ho an'ny lera eto napetrakay, finoana, fanantenana, fitiavana ny anay mandrakizay. Saorana ho an'ny lera eto nasandratray, satria raha tsy eo izy de mety tsy ohatran'izao zay. Saorana ho an'ny lera eto napetrakay, finoana, fanantenana, fitiavana ny anay mandrakizay. Saorana ho an'ny lera efa zay zaho sady midera, mahaiza meno sy mankatò fa efa tonga ny lera. Andraisanao finoana miampy famelana, ilaina ianao mibebaka fa misy ny asan'ny satana. Amafiso finoana de aza miroro saina, saorana ho an'le ray ny eto fa za malaina. Mahaiza manankipo sy manantena, tandrovy ny fahamarinana fa ho azonao ny fandresena. Ho avy tsy ho ela eo aminao ary ny fahasoavana, saorana napetraka eto mariky ny lehibeazany, fa izy no nahary an'izao tontolo izao. Saorana ho azy fa izy le tsy mba mandao. Saorana ho an'ny lera eto nasandratray, satria raha tsy eo izy de mety tsy ohatran'izao zay. Saorana ho an'ny lera eto napetrakay, finoana, fanantenana, fitiavana ny anay mandrakizay. Saorana ho an'ny lera eto nasandratray, satria raha tsy eo izy de mety tsy ohatran'izao zay. Saorana ho an'ny lera eto napetrakay, finoana, fanantenana, fitiavana ny anay mandrakizay. Saorako le ray nanome ana famonjena, nanalana tamin'ny toetra ratsy ny fitiavan-tena. Isaorako izy nampitony ny disadisa, efa soavina omenantsika tsy mba mety ritra. De mbola isaorako izy hatramin'izay ka hatramin'izao, ianao mino tsy mahita f'izy le tsy mba mandao. Andao hidera de hiaraka sy hankalaza, ny asa fanompoana tsy fidina lehibe na zaza. Ilaina vonona eto anio ny saina mampanahy, mahaiza mankasitraka de mahaiza mibebaka. F'ianao ilain'ny Tompo mba hiova fo, tsy hiverina ho mazatra fa tena mba hankatò. Saorana ho an'ny lera eto nasandratray, satria raha tsy eo izy de mety tsy ohatran'izao zay. Saorana ho an'ny lera eto napetrakay, finoana, fanantenana, fitiavana ny anay mandrakizay. Saorana ho an'ny lera eto nasandratray, satria raha tsy eo izy de mety tsy ohatran'izao zay. Saorana ho an'ny lera eto napetrakay, finoana, fanantenana, fitiavana ny anay mandrakizay.